Kolo FM manolotra ho anao ny Herendoza, tantara nosoratan'i Anjarasoa Avotry ny Aina. Ho velomin'i Faly Rakoto. Miaraka amin'i Anita, Niravo, Sofaniry. Mandray feo Ando Ramanantsoa. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa Djihad. Andro fahenina. Maria, fa nankaiza ry teo e? Iony a! Aza tadiavina aloha fa avelao ry zareo any e! Andeha aloha mba hikorana eto. Fa iza izany e? Mbola mitady hahalala momba ahy ihany ve hatramin'izao e? An? Fa iza hoa izany? Ary mipoira tany raha tena henjana fa tsy misy hampihorohonao eto androany. Ampy handihizanao tsara ny aty e! Dia mbola miseho milay ihany nefa efa niaina e, efa visitra. Ary fantany kay hoe matahotra. Fa ahoana ary izany? Tsy misy raharaiko an'izany rangahy. Inona ny teny ilainao aminay e, hein? Inona ny ratsy vitanay? Ratsy vita ahoana e? Fa angaha tsy maintsy manao ratsy foana vao tokony hisehoan-javatra ohatr'izao e? Hein? Sa ve tena ratsy mihitsy ny tena fifandraisanareo anay e? Hein? Ka raha tsara ianao maninona manao zavatra mampahory anay ohatran'izao e? Tsy rehefa hoe tsy mifanaraka amin'ny sitraponareo akory dia ratsy izay a! Izay aloha no tiako hanaovana azy dia izay. Ah, ka inona ary no ilainao e? Hein? Teneno izay ilainao dia avelao izay. Tsotra kely ka! Mila ny fanahinao aho. Ah, fanahiko? Fa, fanahiko ahoana e? Fa nahoana anie za? Fa maninona aho no be taraina ohatr'izany e? Sa ny nionona any an'i Maria no alaiko? Mampitandrina anao izay ilay fanahy ratsy tsy vanona ity a! Mikitikity ny fianakaviako ianao ary ahitanao azy. Fa mitetika nanao inona hono za izy? Ao aloha mijery fotsiny e! Oay, loza marina! Io mitsingevana tsy miteha-tany, ny lohany indray no ambany no sady misy rà mijininika mivoaka eo amin'ny orony. Fa inona ity e? Io ny ahy. Io ny maheno ahy ve ianao e? Mbola vao santionany izao an! Mbola tsy afaka ny ainy sy ny fanahy eto fa rehefa tsy mifanaraka amin'ny takiko no ataonao dia ho avy aho amin'ny tena izy. Ah, mifona re. Avelao re izay andeha. Vahiny mpandalo ange izay e. Izay mihitsy no tena ilaiko ka. Ao fa ho fantatrao izany. Raiso Maria e. Nataonao aiza ny zanako? Any izy any e! Miandry anao ho tapa-kevitra hanao fifanarahana fotsiny aho. Fa iza loatra ary ianao ambadika izao aloka mainty tsy hitako endrika izao e? An? Maninona raha mivoaka mipoitra aminay e? Izay no tena tianao? Andao hifanaraka aloha tsika e! Oay! Fa nankaiza? Fa nankaiza ianao teo e? Avereno ny vady aman-janako! Milamina kosa angaha ry zareo fa toa mangina be tsy nisy ninininako. Aleo aloha atao ihany ny fisafoana sy ny fanaraha-maso ka. Oay! Toa misy zavatra natsipy avy any anatiny any izany. Andraso hoe tsilovina. Fa, fa ahoana izany e? Natsipy mihitsy ve izy ity sa, sa ahoana e? Ary tena mbola tsy milamina ihany raha izany ko. Nefa anie dia tena tsy misy n'inon'inona heno mihitsy avy aty ivelany e. Tena tsy maintsy hiditra ao ihany aho izany fa tena angoniny ireo rehetra Randria. Oay lety, maizina be ange ato izany e. Loloha antsoina ka. Frank a! Frank a! Frank a! Aiza nareo e? Tena tsisy mamaly. Frank a! Randria, ianao ve izany e? Aty ambadika aty an. Frank a! Ambadika aiza e? Aty amin'ny lakozia re Randria. Andraso fa tamy ary aho e! Ary ny jiro kosa ve izany tsisy mandeha mihitsy sa ahoana e? Randria, zay ianao vao tonga? Ka za aza anie tsy naheno n'inon'inona mihitsy raha tsy nisy an'iny zavatra natsipy avy any anatin'ny tany iny tonga tany ivelany e! Zavatra inona Randria? Ka fa fa tsy fa tsy i Betty ve izany e? Betty? Fa Betty iza ka? Ka tena tsy nampoiziko marina mafy. Hay ianao daholo no tao ambadik'izao. Fa Betty iza Randria? Hainao mahalala zavatra fa nafeninao ahy. Tena tsy mahalala ry se hoe izy no tao ambadika izao a. Samy izao gaga izao tsika ko. An, fa iza hoa lehibe ity e? Mbola tsy novalianao nge ny fanontaniako e. Ka olona mipetraka tety amin'ny manodidina tety ihany io ry se a. Fa maty voaingina tamin'ny fomba hafahafa izy. Tsy hay na naninona na naninona. Tena feony mihitsy izany e. Tadidiko tsara mihitsy. Mety itsy izy io a. Gasy iray fa vazaha avy iny. Tsy dia tia izany intsony ity e! Izany ny alehany rehefa tia tsapatsapa olombelona nefa maimam-panahy. Fa, fa inona ity lazainao e? An? Inona? Te halaza sy te ho deraina dia lasa manaonao foana e! Avy eo tsy eritreretina akory ny azo dia izao! Izay anie malalaka be ny fanjakanay aty e! Tsy manakana an'izay te hiditra mihitsy izay! Hum, dia inona moa izany no mahatafiditra anay amin'izao ka? Toeram-panjakako tsy nalainareo ity e! Teto ny lafako no narodanareo. Noho izany dia tsy maintsy foanako izay mipetraka ato n'iza n'iza. Eny e, ka nahoana no tsy nampahafantarina anay ary izany e? Nahoana? Fantatry ny olona izay mety mivarotra anareo amin'ny tany izany e! Fa tsy ny raharaha iny no fitadiavam-bola diso tafahoatra. Noho izany dia ampiarahako ny zaka vokany nareo. Ka tsy misy manaiky novonoinao fahatany kosa aloha eto ilay fanahy ratsy ity an! Tsy misy mihitsy an! Ka hanao inona ary zato izy e? Za ve tsy hitanareo akory izay misy ato? Randria, dia inona no atao e? Tena tsy misy maizina maharesy mazava izany eo se a! Mila miady isika, mila miady! Misy an'ity lakroa ity tazony a! Volafotsy no nanamboarana an'iny sady efa voasina iny. Samy manana iray isika sy se. Dia ity indray a, rano voasina amin'ny tavoahangy. Afafy ity fa andrasana hiseho izy dia tondroina amin'ilay lakroa izay vao afafy amin'ity rano ity. Fa mieritreritra ve nareo fa hahafaty sy hampihena ny heriko ireny? Raha sara angaha dia mivoaha any e! Ahitantsika an'izany hoe tsy ho fatin'ity izany ianao. Eny aky e! Andriamanitra Andriananahary ô! Fa, fa, fa inona ary ity e? An? Dia ahoana ary? Ity aho fa miseho dia haninona izay? Ary aleo afafy amin'izay ity rano voasina ity e! Inona ianao? Kay! Kay! Loza fa tena, tena tsy mihetsika indray ny tanako sy ny, sy ny tongotro marina. Fa miteny aho fa tsy afa-tsinona ireo e! Loza fa tena tsy nahetsika Randria. Aleo fa afafiko ity amiko ity. Kay! Maty aho e! Miolana ny tanako sy ny tongotro, vonjeo! Maty aho Franck a! Franck a! Tena tsy hijerijery an'izao fotsiny kosa ka. Mialà any le fanahy ratsy tsy vanona ity a! Mialà aminay! Tsy manan-kery tsy manam-pahefana intsony fa efa resy! Mialà! May e! May e! May e! Zay! Hay mora resy ihany! Tsy misy maizina maharesy mazava tokoa e! Aa! Tsy manaiky resy aho e! Tsy mbola nareo no haharesy ahy! Mialà any le fanahy ratsy ity a! Mialà hoa! Tsy manan-kery tsy manam-pahefana intsony! Mialà fa efa resy e! Miala hoa! Tsy zakako e! May e! Zay! Zay fa nanjavona ihany le miseho azo mafy sy tsy resy n'inon'inona iny. Randria, tsy naninona ianao? Marary daholo se ny vatako a! Kay! Tena mila tsy ho zakako marina mafy. Ny tongotro izany tena tapaka mihitsy angamba fa tena niolana izy teo ary tena niolana mafy mihitsy ry Franck. Ah, ao fa hitadiavana hopitaly malaky ianao e. Oay, ary ny vady aman-janako? Aiza ny vady aman-janako e? Iony a! Maria, aiza nareo e? Randria, tsy hita ny vady aman-janako e. Tsy hita izy mianaka. Oriony a! Maria a! Franck a! Ah, Randria, henonao ve izany e? Misy inona e? Misy inona ry Franck a? Henoy nge e. Iony a! Iony a! Aty a Franck a! Aty a! Zay ny vadiko Randria. Iony a! Tany ahy e! Fa miverina andrihatra ny jiro. Franck a! Andray ny vadiko. Hitako ihany ianao. Oay, Maria. Fa naninona io ry Iony e? Tsy haiko Franck fa efa ohatran'io nahitako azy tsy mety mifoha izy. Fa taiza izany nareo e? Tato amin'ny efitrano Maria tato izay no... Tsy haiko e, tsy haiko izay mahazo anay e. Tsisy tsaroako. Dada sy Neny. Maria. Maria marina, ny zanako. Misaotra anao Andriamanitra o. Maria, maheno ahy tsara ve ndry e? Eny ry Dada. Reraka be aho. Nankaiza ilay devoly ratsy iny? Efa resy izy anaka. Aza manahy fa tsy hisy haninona intsony fa efa resy ny Ah, ratsy. dia zao ry izy mianaka a. Arahabaina fa nieren-doza tsika e! Kolo FM nanolotra ho anao Nieren-doza, tantara nosoratan'i Anjarasoa Avotry ny Aina. Novelomin'i Faly Rakoto. Niaraka tamin'i Anita Niravo Sofaniry. Nandray feo Ando Ramanantsoa. Nandrindra ny lafiny teknika Dida Montero. Nanantontosa Djihad. Kolo FM.